Faly miarahaba anareo Malagasy rehetra tsy ankanavaka eto an-tanindrazana sy maneran-tany ary koa ireo vahiny mahay teny gasy sy tia an'i Madagasikara. Tsy dia tia manao vidéo aho fa noho ny fangatahan'ny maro dia mijoro eto manazava ny loza ateraky ny fitrandrahana ny fasika mainty ao amin'ny Base Toliara izany QMM sy ny Tererara any Ampasindava Ambanja. Alohan'ny hanaovana ny dinika dia manao présentation manazava fohifohy ny momba ahy aho ho an'ireo izay tsy mahafantatra fa tsy ohatran'ireo mpangataka ho namana ao amin'ny Facebook nefa manidy ny profil sy tsy misy sary amin'ny PDP. Présentation, Malagasy ray sy reny teraka tany Antsakabarinoro ary nandao an'i Madagasikara 50 taona lasa izay nianatra sy nitady ravinahitra. Directeur de recherche émérite ao amin'ny Centre national de la recherche scientifique, CNRS, ao Montpellier aho hatramin'izao. Expert mondial amin'ny théorie moderne ny force nucléaire atao hoe chromodynamique quantique na QCD. Collaboration niara-niasa sy niasa tao amin'ny laboratoire maromaro tany ivelany. Centre international de physique théorique ICDP Trieste tao Italie. Centre européen de la recherche nucléaire CERN tao Genève. Université Heidelberg sy Munich tao Allemagne. Université Barcelone, Madrid, Valence tao Espagne. Institut de recherche nucléaire tao Moscou. Université Stanford, Berkeley, New York sy Michigan tany États-Unis. Université Pékin tao Chine. Université Taipei sy Hsinchu tao Taiwan. Université Tsukuba tao Japon. Université Séoul tao Corée du Sud ary Université São Paulo tao Brésil. Membre titulaire ny Académie malagasy. Grand Croix de la Légion d'honneur ny République ny Madagasikara. Président fondateur ny Conférence internationale QCD Montpellier tamin'ny 85 sy Conférence internationale physique de haute énergie EPMAD Antananarivo tamin'ny 2001. Président fondateur ny Institut de recherche en physique de haute énergie IEPMAD tao amin'ny Université Ankatso Antananarivo nanomboka tamin'ny 2004 ary ny encadré mpianatra maromaro nanao master sy doctorat amin'ny physique de haute énergie teny Ankatso. Nanao vulgarisation maimaimpoana ny fahalalana amin'ny physique de haute énergie tamin'ireo mpianatra sy mpampianatra tao amin'ny université, IST, lycée, collège public sy privé, enseignement général sy technique, ny Alliance française, ny Académie malagasy eraky Madagasikara nanomboka tamin'ny 2010 ary mbola mitohy hatramin'izao. Nilatsaka ho filoham-pirenena tamin'ny 2017, tsy nahazo vato firy satria tsy mba nizara vola sy t-shirt izay ilaina amin'ny politika populiste ohatry ny Madagasikara. Ao koa moa ny hala-bato nataon'ireo antoko matanjaka. Hiditra amin'ny votoatin-dresaka amin'izay ary aho. Resaka pédagogique no zaraiko eto ary mamintina ireo communication maro nataoko tao amin'ny Facebook nanomboka tamin'ny 2019. Efa maro ireo olona niresaka ny impact environnemental, social sy économique ny projet Base Toliara ka tsy averiko eto fa ny lafiny scientifique mikasika ny radioactivité ateraky ny vy mavesatra métaux lourds radioactif atao hoe rutile, monazite sy ilménite izay misy uranium 238, thorium 232, potassium 40 ao anatiny fasika mainty no hazavaiko fohifohy. Ao koa ireo produits chimiques anadiovana ireo fasika ireo ary manimba ny fahasalaman'ny faramandimby sy ny tontolo iainana. Ny antony voalohany dia raha vao mivoaka mahazo rivotra ambonin'ny tany ireo vy mavesatra anatin'ny fasika mainty ireo dia lasa actif ny radioactivité na tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamana aza amin'izy ireo mbola any ambanin'ny tany. Ohatra nomen'ny amiraly Didier Ratsiraka ny gaz sulfurique mivoaka avy eo an-kibo manamaimbo trano, hentitra ny anarany moa. Ampiako koa ny lamokan'atody rehefa vakiana ny akoho. Ny antony faharoa, tsy maintsy diovina ny fasika mainty hahazoana izay tena ilaina purification ary mila produit chimique sy rano aman-taonina maromaro izay hiandany ny réserve nappe phréatique ao amin'ny faritra atsimo andrefana io. Io rano maloto io dia stockena ao anaty bassin de rétention ary misy produit chimique sy métaux radioactifs. Manimba ny tontolo iainana sy ny fahasalamana io rano io. Ny antony fahatelo, ny silo hi-stockena an'ireo fasika mainty voafantina ireo sy ny fomba hanondranana azy any ivelany dia mila mailo tsara mba tsy haparitaka ny radioactivité. Ny analyse voalohany natao tao Ranobe dia nataon'ny Oniversiten'i Toliara sy Oniversiten'i Ankatso tamin'ny 2017, notarihin'ny Professeur Pax Rajaonera, mpikaroka sy mpampianatra simia fizika eny Ankatso. Nampiasa ny fitaovan'ny Einstein ry zareo ary naseho tao amin'ny Akademia Malagasy ny résultat tamin'ny conférence EPMAD 17 ary publié en ligne tao amin'ny journal E-Conf ny Oniversiten'i Stanford tany Etats-Unis. Hita tamin'izany fa ambony be ny tahan'ny radioactivité avy amin'ny thorium 232 tao amin'ny ranobe, 1796 becquerel, 1079 becquerel par kilogramme, oharina amin'ny an'ny QMM Fort Dauphin 180 hatramin'ny 212 becquerel par kilo. Ary mihoatra ny zakan'ny vatan'olombelona, tsy mahazo mihoatra ny 1000 becquerel par kilogramme. Norme ny Agence de l'énergie atomique na IAEA io norme io. Ny analyse natao tao aoriana nataon'ny INSTN Ankatso dia ary nozaraina tao amin'ny Facebook sy télévision ny vidéo momba an'io dia milaza fa ambany tsy misy atahorana ny tahan'ny radioactivité ao Ranobe ary mifanohatra tamin'ny résultat teo aloha. Noho izany, rehefa tsy mifanaraka ny résultat amin'ny fikarohana siantifika dia tsy maintsy mamerina manao analyse indépendante sy impartiale vaovao hijerena ny lesoka tamin'ireo analyse natao teo aloha ireo. Confrontation no nangatahanay hanao débat mikasika tao amin'ny mikasika an'io zavatra io tao amin'ny conférence internationale EPMAD 24 tamin'ny octobre lasa teo, hahitana ny marina sy ny lesoka amin'ny analyse nataon'ny Université ny Toliara sy ny Université ny INSTN. Ary tsara ho fantatra koa hoe taiza no nangalana ny échantillon nanaovana ireo analyse ireo. Nasaina koa ny solontenan'ny ministera, ny mines sy ny environnement ary ny Base Toliara niaraka tamin'ireo mpanohitra ny projet. Nahagaga nefa fa ny mpanohitra ihany no tonga namaly ny fanasana sy ireo olon-tsotra, ary tsy mazava ny antony tsy nahatongavan'ny solontenan'ny INSTN, ministera sy ny Base Toliara. Nanontaniana moa ny INSTN hoe azo jerena ve ny résultat nareo? Ny valinteny dia hoe propriété ny ministère ny environnement io résultat io, satria izy no ny mandaté anay hanao analyse ary lasa top secret ilay résultat. Tsara koa ny mampahafantatra fa ankoatra ny recherche militaire sy défense, ny valin'ny fikarohana siantifika dia natao zaraina ho an'ny rehetra ary tsy maintsy mandalo ao amin'ny commission d'experts izay mivalide ny résultat ho publiena ao amin'ny journal scientifique spécialisé vao manan-kery. Koa hatramin'izao dia tsy mbola manan-kery ny résultat ny INSTN amin'ny lafiny siantifika ary tsy tokony ho voizin'ny fanjakana hanohanana io projet Base Toliara io. Resaka kely momba ny QMM isika. Marihana fa na dia kely aza ny radioactivité tao amin'ny QMM lazaiko teo ambony teo dia ny radioactivité mitambatra additif rehefa mandroso ny taona ary lasa mahery ny totaliny. Miampy koa ny pollution ateraky ny produits chimiques anasan'ireo fasika mainty ireo. Hitan'ny association nationale CRAD OI, TANC sy ONG international Andrew Lees Trust mpanara-maso ny QMM fa mitombo ny isan'ny zaza sampona, olona mikohoka sy voan'ny kansera ao Fort Dauphin. Ary efa hitantsika koa ireo hazandrano maty teo aloha teo. Misy dossier mitory ny QMM any amin'ny tribonaly any Londres amin'izao fotoana izao. Momba ny terres rares any Ampasindava, mitovy amin'ny Base Toliara sy QMM ihany ny olana: radioactivité, produits chimiques sy fanapotehana ny tontolo iainana, biodiversité, écosystème, déplacement des populations. Resaka cahier de charge indray isika. Milaza koa ireo mpanohitra taloha lasa mpanohana ankehitriny fa niova ny cahier de charge. Ary azo atokisana tsy hanimba io fitrandrahana fasika mainty io satria voafehy daholo ireo lesoka teo aloha. Koa raha marina izany dia tokony aseho ny cahier de charge dia ho hitan'ny ho hita izay tena marina sy ny lesoka. Fanamarihana farany. Voalohany, matetika tsy voahajan'ny société mpitrandraka ny cahier de charge ary fampanantenana poakaty ohatran'ny ataon'ny mpanao politika no voasoratra ao anatin'io cahier de charge io satria sarotra ny hanariana an'io rano maloto nanasana io fasika mainty io ary matetika ny sécurité amin'ny produit radioactif tsy voafehy. Misy ny mpanao contrôle fa matetika voavidim-bola dia tsy manao rapport mangarahara sy tena marina. Faharoa, ny réserve naturelle ao Ranobe izay aman-jato taonany maro, 20 kilomètres avy eo amin'ny fitrandrahana, dia ho simba satria akaiky loatra ary tonga ny radioactivité. Tadidio fa ny radioactivité tao Tchernobyl, Rosia, dia nihanaka eraky Eoropa ary nanimba ny ala forêt noire tao Allemagne. Tratran'izany radioactivité koa Mangily sy ireo village touristique sy ireo tanàna manodidina ary ny foko Mikia izay harena lehibe eto an-tany ohatry ny Arborizena any Aostralia sy ny Pôrozy any Amerika. Fahatelo, natsahatra ny fitrandrahana an'io fasika mainty io tany Amerika sy Sina noho ny fanimbany ny fahasalaman'ny mpiasa sy ny mponina, malformation, cancer, maladie respiratoire sy fanimbany ny tontolo iainana. Inona no ataon'ny société mpitrandraka? Mankaty Afrika izy manana izay manana harena ankibon'ny tany satria fantany fa mahantra amam-bola ny firenena ary koa mila vola sy ny tombotsoany ny fitondrana, commission sy corruption. Tsapan'ireo mpandinika lazaina hoe mpanohitra eto amintsika fa tsy nisy tombotsoa ho an'ny vahoaka sy ny firenena ny fitrandrahana minier teto amintsika. Manampy an'izany, tsy nampiakarin'i Donald Trump ny droit de douane ao amin'ny produit minier satria misy tombontsoa an'ny Amerikana. Koa mba tokony ho tonga saina ny mpitondra fanjakana sy ireo mpanohana an'io projet à risque io alohan'ny hirosoana satria ny fahavoazana no betsaka noho ny tombontsoa ary tsy botolo akory ny mpanohitra fa misy antony. Tsy voavidin'ny vola ny fahasalaman'ny vary-mandimby sy ny harena natoraly aman'arivo taonany ao amin'io faritra io, ohatra ny baobab zany. Koa raha tena tia hampandroso tanindrazana ny mpitondra dia tokony hitady hevitra hafa hampandrosoana an'ireo faritra ireo fa tsy projet à risque fasika mainty mitera-doza ho an'ny firenena no atao. Betsaka ny soso-kevitra nataon'ny mpandinika hoe tokony hanao tourisme na zavatra hafa. Momba izany dia tokony jerena ny faisabilité fa tsy entin'ny ambo diso toerana ka tsy manaiky hiverin-dalana amin'ny hevitra diso. Vesatra lehibe ho an'i Nestena sy ireo mpanohana io projet à risque io satria loza mihantona ho an'ny fara aman-dimby. Tsy nijoro sy tsy nilaza ny marina no tsy nety. Tiany hatsipy amin'olon-kendry ka am-bava homana am-po miheritra. Mirary soa ho an'ny rehetra ary misaotra anareo izay nijery ary naharitra hatramin'ny farany. Misaotra tompoko.